Salama Dodouk, ny anarako dia Philalo Henriel, avy aty Madagasikara. Ny Esperanto dia teny anankiray izay niforonin'ny Zamenhof, jiosy polonais anankiray, efa tamin'ny 1887 ny boky voalohany momba ny Esperanto zany navoakany. Ny tanjony dia mba hampifandray an'ny olona amin'ny alalan'io teny Esperanto io. Izany no antony nanarako an'ilay Esperanto zany satria tia mifandray aman'olona na aiza na aiza firenena fiaviany, ary tena hitako fa manamora tokoa ny fifandraisan'ny samy olombelona ny Esperanto. Mampirisika anao ary hianatra zany teny zany, tsotra dia tsotra raha oharina amin'ny teny izay efa mahazatra antsika, ary efa mihamitombo isa ny mpampiasa izany teny zany. Mazotoa ary mianatra Esperanto tompoko.